Nanomboka ny fiandohan'ny taona teo kosa ny tetika asa lalankely izay tanterahana amin'ny fokontany 2070 ao anatin'ny kaomina miisa 550 eto an-drenivohitra sy ny manodidina. Androany ary dia nisy ny fidinana ifotony tamin'ireo fokontany anatanterahana ny tetika asa izay notanterahan'ny primatiora lefitra amin'ny sanany fanajariana ny tany sy ny fampandrosoana. Fokontany telo amin'ny faritriva miampy fokontany ao amin'ny kaomina Ankadikely Ilafy, manana mponina mihoatra ny 5,000 ny nanovana ny tetika asa fitaratra ao amin'ny tetika asa lalankely. Androany dia nisy ny fitokanana foto-drafitr'asa 7 ary fijerena fotony fanatanterahana ny tetika asa. Ny mikasika ny ty atao hoe projet pilote ety ambany tanàna izay natomboka eto Anosibe ity dia fiaraha-miasa ny primatiora lefitra ampisahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany miaraka amin'ireo fiaramanonantoka maromaro. Anisan'izay ny kommune, anisan'izay ministeran-drano, anisan'izay ireo ONG maro izay miara-miasa. Tononona manokana eto moa izany ny ONG WhatsApp izay niainga tamin'ny famaritana fokontany anankiray manokana izay manana fonona mihoatra ny 5,000 ka natanterahana tetika asa amin'ny resaka assainissement sy ny resaka eau potable natao filamatra zany eto amin'ny tanànany Antananarivo na ny agglomération Antananarivo. Misy anankiroa zany ny safidiana tamin'izay dia ny quartier Anosibe izay misy fokontany anankitelo sy ny quartier any Ankadikely Ilafy izay samy manana mponina mihoatra ny 5,000 an'izao fotodrafitr'asa izao, izay misy Borna Fontaine anankitelo, Lavoara anankiray ary misy canaux d'assainissement izay mahatratra hatrany amin'ny 170 mètres linéaire zany no ny réalisena. Natao amaly filamponina ny tetika asa lalankely. Zay zany le mponina manodidina zany tsy mandeha lavitra intsony fa tsara hoe mandeha firy metatra vao mahita pompy indray efa mba misy akaiky eto zany amin'le olona manodidina eny an-tanimbary eny. Io zany zavatra namboariny io tsy an'olona ray io akory fa tsy maintsy ajainyzay olona maka rano io zany tsy maintsy manaja an'io satria tsy natao ho an'ny olo-tokana fa ho an'ny mponina rehetrarehetra eto Anosibe andehana voalohany. Foko tamin'ny 2070 anatin'ny kaomina 550 anatanterahana ny tetika asa ary mponina hatrany amin'ny 5,000 sy 6,000 no azo tombontsoa amin'ireo zanaka tetika asa 5,700 ao anatin'ny tetika asa lalankely. Mihoatra ny 4,000,000 ariary ny vola hamatsiana ity tetika asa ity.